Ankafaliana no anolorana antsika rehetra izay manaraka an'ity fandaharana ity, ny fandaharana mety ho toetry ny andro ity, ary anolorana anao ny mety ho toetry ny andro ho an'ny 3 andro manaraka. Ao anatin'ny 3 andro manaraka aloha dia tsara ny manamarika fa raha ho an'ny rahampitso manokana dia efa mihamalefaka ny tsokan'ny alizay, izany hoe tsokan'ny alizay malefaka no handrafitra ny mety ho toetry ny andro ho maina izany amin'ny ankapobeny ny faritra maro manerana ny Nosy, ary ahitana fiakarany kely ny maripana ambony ho an'izay faritra maro manerana ny Nosy izay, indrindra moa fa aty amin'ny afovoantany aty. Aorian'izay kosa dia dimbiasin'ny fandalovan'ny rindrin-drahona ato atsimon'ny Nosy izay tsokan'ny alizay malefaka izay, dia vao may moa izany havana ny andro amin'ny ankapobeny raha ho an'ny sabotsy sy ny alahady ho an'ny faritra maro manerana ny Nosy, ary saika maina izay faritra manerana ny Nosy izay. Ny vao maraina no mangatsiaka satria dia misy ny andian-javona amin'ny afovoantany izany rehefa tonga ny fandalovan'ny rindrin-drahona. Mandra-pitsy maraina ary dia araka hitantsika dia mbola misy aloha izany aloha ny orana malefaka mitsitokotoko aty amin'ny Vatovavy sy Fitovinany ary Atsimo Atsinanana, fa ny ankoatr'izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Tolakandro kosa indray dia mbola somary nahitana orana hatrany aloha ny morontsiraky ny Atsinanana sy Vatovavy sy Fitovinany, fa hifandimby ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisiny. Aty andrefana moa dia masoandro mibaliaka no tena mibahan-toerana. Raha ny vinavina mahakasika ny maripana raha ho an'ny rahampitso dia manodidina ny 20 ka hatramin'ny 22 degré celsius ny mafana indrindra aloha. Morontsiraka atsinanana 26 ka hatramin'ny 28, morontsiraka andrefana manodidina 31 ka hatramin'ny 34 degré celsius. Raha manerana ny Nosy kosa no jerena dia any Antsohihy mafana indrindra 35 degré celsius. Toetsika eo amin'ny sabotsy kosa indray, araka ny nambara teo ny maraina no misy andian-javona aty amin'ny afovoantany. Ny aty amorontsiraka kosa dia misy tandrifin-drahona kely ihany aloha aty amorontsiraky ny faritra morontsiraky Toamasina sy ny tapany atsimon'ny faritra Analanjirofo iny. Avy ankoatr'izay kosa dia mibahan-toerana indray ny masoandro mibaliaka. Raha ny maripana ho an'ny sabotsy izao dia manodidina ny 22 ka hatramin'ny 24 degré celsius, nahitana fiakarany kely izany ny aty amin'ny afovoantany. Morontsiraka atsinanana 27, morontsiraka andrefana 31 ka hatramin'ny 34 degré celsius. Mbola Antsohihy hatrany aloha mafana indrindra 36 degré celsius. Amaranantsika azy ho an'ny alahady dia mitohy hatrany ny andro maina manerana ny Nosy amin'ny ankapobeny. Ny andian-javona vao maraina dia tsy miato aty amin'ny afovoantany. Raha mahakasika ny vinavina ho an'ny maripana kosa indray ny alahady dia manodidina ny 24 izany ny mafana indrindra aty amin'ny afovoantany. Morontsiraka atsinanana 27 ka hatramin'ny 28, 29 ka hatramin'ny 34 morontsiraka andrefana, tafakatra 37 kosa mafana indrindra dia mbola any Antsohihy hatrany. Mankasitraka anao nanaraka izay hatramin'ny farany dia manasa anao hatrany moa amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.